Ok zegny, antsika eto ndraiky zegny fodintsika caméra ty, fa antsika zegny hagnazava ny zavatra hita amin'ny fiaignana andavanandro zegny, matetiky zegny antsika amin'ny fiaignana zegny, antsika zegny mampiasa vocabulaire mandentika antsika zegny, vocabulaire zegny koragnantsika eto zegny, ça fait i vocabulaire zay zegny soit mampiakatra anao no soit mampilentika anao amin'ny fiaignana zegny, izy ka mba azonareo onogno exemple zegny antsika angala mpanakanto araiky zegny ça fait antsika jiaby zao ty zegny anao mitandregny, anao mizaha vidéo ty zao ty zegny anao mahay mpanakanto zegny, ôhatra aminakahy manôkana zegny mpanakanto hitako fa tegna miavaka be amin'ny maro zegny i Big MJ zegny, yes, osy e! Big MJ zegny, miavaka ingahy, sa fe nagnino? Noho ny vocabulaire ampiasainy zegny voalohany, tsara tsara ho azontsika onogno raha zay, noho ny vocabulaire ampiasainy, sao mbola misy tsy mahay, azovy mingahy zegny, alefa mizaha kely anao aloha ahaizanao hoe ingahy io, izy io, ke ingahy aminjegny zegny izy tia mampiasa le vocabulaire mampiakatra izy tsy ohatry ny olo sanany, misy olo zegny mivôlagna tsy ndraiky tsy hoe mivôlagna ha lefaka za ty e, i vocabulaire zay tompoko mandentika anao fiaignananao vocabulaire ampiasainao zay, anao ihany mandentika anao. Anao ihany mandentika anao. Nefa ino ny tokony ho izy? Ny tokony ho izy zegny anao voalohany mi-valoriser anao. Ampodiko ndraiky, tokony ho anao voalohany mi-valoriser anao. Ino tiako volagnina eo zegny? Anao zegny magnamia valeur ny fiaignananao aminao voalohany. Izy ka azonareo onogno antsika miditra agnatin'ny chaîne youtube ty ato a, ambelako am'le ambany io zegny, miaraka anao mikitika am'le ambelako ambany io hoe Big MJ, ino raha hitanao voalohany amin'izy io? Mpanjaka, zegny raha misaotra io, mpanjaka. Ino ma tiako volagniny zegny amy video ty niany zegny, tiako volagniny zegny, aloka olo hivôlagna anao mpanjaka, tokony anao zegny traitenao mpanjaka anao, fa anao io zegny mandiniky ino raha mampanjaka anao. De zay no tsaboinao. Misy zao mpanjaka amin'ny salegy, misy mpanjaka agnatin'ny bureau-nazy, misy mpanjaka agnatin'ny tomobilinazy, misy mpanjaka agnatin'ny tragnonazy, olo zegny samy mpanjaka amin'ny raha mampanjaka izy, donc zegny fadiana zegny mampiasa le vocabulaire, ça fait inconscient anao fotoana igny mampiasa le vocabulaire matetika anao mivôlagna, ah lefaka rô za ty eh, na hoe ah alefagna ninakahy taminjegny alefagna, ça veut dire zegny anao mi-desire ho lefaka fô fa Anao tsy mba mi-desire ho mpanjaka, donc zegny anjaranao zegny mi-valoriser, mampisy valeur-ny anao, aminao izy voalohany avy eo eky zegny olo mi-traiter-nao ho mpanjaka zegny, critère zegny ahaizana anao fa ho mpanjaka zegny amy fiaignananao. Rareté, sasatra zegny anao, tsy dia hita mizodizody mahazo tany jiaby igny zegny, zay zegny critère voalohany zegny ahatonga anao ho mpanjaka, sasatra, tadiavigny, critère faharoe zegny lamba atao zegny. Lamba, ya lamba, ça fait fantatrantsika fa ny mpanjaka zegny miavaka noho ny lamba ataony zegny, zay zegny mampanjaka ny mpanjaka, donc zegny. Afaka anao mi-modéliser amin'ny le ambany ohatra ataon'i Big MJ zegny, tsy voatery anao andeha hivôlagna amin'ôlo isan-teteky za mpanjaka, za mpanjaka, za mpanjaka fa afaka asehonao amin'ny fomba fihetsiky zegny. Fa raha tegna tianao ho tonga ho mpanjaka zegny anao, afaka anao magnano déclaration, mipetraka devant-na taratra, mivôlagna anao mpanjaka. Imaginez fa olo jiaby an-tragnonareo zegny mety gaga, na zandrinao na zokinao na mamanao na papanao, isan'andro anao mivôlagna aminao mizaha taratra, mamboly le confiance ndraiky self esteem, estime de soi zegny devant-na taratra eo. Isan'andro anao mivôlagna aminao Za mpanjaka. Olo antragnonareo commence mivola anao hilefaka e. Za mpanjaka. Volagninao isan'andro za mpanjaka, za mpanjaka isan'andro amin'ny tragnonareo io. Ndraiky jusque zigny ho takatranao inconscient anao tonga amin'ny maha mpanjaka anao zay. Ça fait mitovy anao inconscient mivolagna hoe ah lefaka za ty e. Magnanjegny koa zegny izy karaha hoe hivolagna amin'ny taharitra eo isan'andro aminao hoe Za mpanjaka. Anao mivôla, olo mivôla, anao tsy mpanjaka. Za mpanjaka. Olo mivôla, anao tsy mpanjaka. Za mpanjaka. Ndraiky jusque anao takatra anao zegny ny maha mpanjaka anao zegny amin'ny farany zegny. Donc zegny izy ka misy valeur zegny nazonao tamin'ny vidéo teto niany zegny isaorako anao agnamia j'aime zegny. Ary isaorako koa zegny anao hirasa amin'ny namanao agny zegny mahakasiky leçon napetraka antsika teto niany fa aza adigna fa anjaranao malôha mi-valoriser vatagnanao aloka olo andeha hi-valoriser anao zegny, isaorako anao hitsidiky amin'le ambany io amin'ny jenoscript io zegny misy karazagna vocabulaire zegny ampiasain'ny milliardaire maromaro amin'ny fiaignananazy andavanandro zegny entiny manangana fiaignananazy ndraiky jusque izy miaigny i fiaignana io zegny ke tsara zegny ny fitsidihanao ino aby zegny vocabulaire aby io amin'ny jenoscript ao zegny ka le anjaranao zegny sisa tavela amin'ny magnaraka antsika magnano misimisy peace and love.